Teratany malagasy misa telo ambin'ny folo sy roanjato ny tonga tamin'ny fiaramanidina Ethiopian Airlines avy any Etazonia, Kanada, Afrika, Japon. Ireo teratany malagasy ireo ary misy ny mpiasa tsambo, mpivavaka, miaramila ary mpianatra, ireo olona tonga androany ireo. Tsy maintsy mihiboka mandritry ny efatra ambin'ny folo andro amina toerana efa natokana ho azy ireo ireo teratany malagasy ireo raha ny fanazavana. Natsanganana nanomboka androany ny CCO eto Analamanga manoloana ny fiatrehana ny fianakana aretina koronavirus eto Analamanga raha nitatitry ny governoran'ny faritra. Tsy maintsy hoetitra ny polisy eto Analamanga amin'ny fampiarana ny sazy any anelakelantrano ary anenjana ny lalàna amin'ireo fiara amin'ny mbola miditra sy mivoaka ny faritra Analamanga ny zandary. Tsy totosa indray androany ny fionana tamin'ny mpanao gazety nokasainy ny solombavim-bahoaka noho ny resaka famelahana zandary ny depute an'ny Besalampo Malerivo. Nahazo toromarika tamin'ny alalan'ny afatra fo tamin'ny finday mantsy ny depute avy amin'ny RD fa tsy mahazo manatrik'ilay fionana amin'ny mpanao gazety araka ny loharanom-baovao. Rendrika atao hoe bakiky ny baka lehibe iray nanomboka ny alakamisy lasa teo tapaka tanteraka ny famezivezena teo amin'ny baka lehibe iray io. Ny orinasa sozay mano nanamboatra ny baka nandritra ny telo andro nafana nampita teo amin'ity toerana ity. Alan'ny alatsinainy enina jolay taona roapolo sy roa arivo manolotra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy no manasa antsika rehetra ihany koa anaraka ny fampilalam-baovao hatramin'ny farany. Izavarantsika ny fampalalam-baovao avy hatrany ary ny mikasika ny fampodiana ireo teratany malagasy avy any ivelany. Araka izany dia teratany malagasy misy telo ambin'ny folo sy roanjato ny tonga tamin'ny fiaramanidina Ethiopian Airlines avy any Etazonia, Kanada, Afrika, Japon. Ireo teratany malagasy ireo ary misy ny mpiasa tsambo, mpivavaka, miaramila ary mpianatra ireo olona tonga androany ireo. Tsy maintsy mihiboka mandritry ny efatra ambin'ny folo andro amin'ny toerana efa natokana ho azy ireo ireo teratany malagasy ireo raha ny fanazavana noho ny fiaraha-miasan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny tamin'ireo firenena any ivelany nafahana napody ireo teratany malagasy ireo aty Madagasikara. Mitatitra izay vaovao izay Zorabany Jaona eo amin'ny sarin'ny Evrasata. Androany tamin'ny roa sy efapolo minitra no nigadona tao amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny fiaramanidiny Ethiopian Airlines tondra ireo teratany malagasy miisa telo ambin'ny folo sy roanjato avy any Etazonia, Kanada, Afrika, Japon. Tao Addis Ababa izy ireo no nandray ny fiaramanidina ary efa nanaja ny fihiboana efatra ambin'ny folo andro tao Addis Ababa vao afaka nandray ity fiaramanidina ity. Tsy maintsy notsapaina avokoa ny maropanan'izy ireo ary nisy natoetra taratasy tsy maintsy nofenoana teo am-pahatongavana. Tsy nahazo nanantona sy nanontany ireto mpandeha ny mpanao gazety ho fiarovana ny fahasalamana. Tsy maintsy mihiboka mandritra ny efatra ambin'ny folo andro eto Antananarivo kosa izy ireo vao afaka miverina ny anivon'ny fianakaviany raha nambaran'ny CCO nasionaly. Saika maneran-tany, misy ny avy any Amerika, misy ny avy any Londres, misy ny avy any Egypta, misy ny avy any Brésil dia miisa eo amin'ny telo ambin'ny folo sy roanjato. Nisy ny fandaminana izay noraisinay teto amin'ny CCO a niaraka amin'ireo atao hoe mpiantsehatra rehetrarehetra ao amin'ny CCO ao anisan'izany ny ministère des affaires étrangères a dia ny lamina napetrakitsika zany dia ohatr'izao. Misy amin'ry zareo ireo a misy mormon reto mpivavaka le anina ireny. Io moa ny firenena rotota no mahita hoe nampidirana an'ilay olona. Za zany tsy hitra amin'izay fa le fandaminana no lazaiko. Ireny a dia efa misy lettre d'engagement napetraka ao. Ireny eo amin'ny roa amby dimampolo eo ny isan'ry zareo. Tonga dia mivantana any amin'ny toerana misy an'ry zareo a ahiboka amin'ny toerana anankiray. Mazava ho azy a fa misy a dokotera anaraka an'ireo aninareo. Ny fipetraky ry zareo ireo zany efa misy lamina napetraka io. Ohatran'izay koa ny miaramila. Ny miaramila dia nalefa any amin'ny eny am-pahibe dia ao koa na hiboka ao koa ry zareo a mandritry ny dimy ambin'ny folo andro. Ny ireo marin efa misy koa toerana hoasianan'ry zareo ireo. Zay zany anankitelo efa misy hoe responsable amin'ilay confinement amina toerana zay. Fa ny sisan'izay a manodididina amin'ny zato mahery eo a dia alefa eny amin'ny Villa Verte eny a Ambatomiravavy daholo. Noho ny fiaramiasa ny ministera ny raharaham-bahiny malagasy sy ireo firenena nampiatrano ireo teratany malagasy no nahafana namerina azy ireo eto an-tanindrazana izao.
Makasika ireo tranga farany ho any atondranisa ho an'ny valonaritina COVID-19 eto Madagasikara kosa indray no nisantsika ny fampahalalam-baovao nisy olona iray indray namony ainy androandry nahitana olona sivy sy telonjato vaovao ihany koa mitondra ny tsimokaretina ho an'ity androany ity. Ndeha ary ho arahantsika izay antontanisa izay miaraka amin'ny mpitondra teniny CCO ny profesora Volontina Antamary Daniel. Ny olona namony ihany dia miampy anankiray. Nisy iray izany namony ihany, 330 no isan'ireo olona izay lavo no divalinaretina COVID-19 ity raha miampy ilay iray androany, 230 tsinona omaly. Teto am-piandohana dia manararoatra sady izahay mitondra ny teny fampiononana mirary fiononana feno ho an'ny fianakavian'ireo izay lavo tamin'ity valanaretiny ity, indritra moa izany ity olona voalavo tamin'ity andro anio ity. Nisan'ny forme grave dia ny ampy 250. Nisan'ireo sitrana soma tsara kosa dia nisy 720 ary nisan'ny tranga vaovao dia 309. Rehefa tambatrantsika izany dia 557 ny fitambaran'ireo fitiliana na azahoana ireo 307 tranga vaovao ireo. Andeha hojerentsika ny fizarazaran'ireo tranga vaovao ireo isaky ny faritra eto Madagasikara. Ny 307 dia Analamanga avokoa, ny roa dia Tsinanana Sainte Maria, ny roa Menabe ary ny roa Tenitasy. Izay no manome an'ilay 307. Ireo sitrana soma tsara misa 720 kosa dia Mitsinjara ho 5 teto Analamanga, Taolagnaro anankiroa, Analanjoro foenina, Bongolava ray, Arivony Mamo roa, Alaotra Mangoro telo, Atsinanana to amin'ny CHU Analakininina miisa anankefatra. Ireo ny fizaran'ireo sitrana soma tsara misa 720 ireo. Ary farany momba ny forme grave izay ny 140 itsika ao befelatanana hôpitaly Joseph Raseta befelatanana andraisina tanana ny 520 amin'izy ireo, ny 8 ny Nosiala, eny Antotapenaka ny 9, Antsirabe ny ray ary Morafeno ny anankiray. Izay izany izy 520 forme grave ireo. Raha iverenantsika izany ny tarimarika amin'ity andro anio ity dia toy izao. Ray no lavo ny valanaretina COVID-19 ny ampy ray indray tafakatra 330, ny ampy 140 ny forme grave izany hoe 520, ny ampy 720 ireo sitrana soma tsara, 530 amin'ny 100 izany ny fitambaran'ireo olona efa sitrana soma tsara tamin'ity valanaretina COVID-19 ity teto Madagasikara. Ireo ka aktifa dia ny ampy 128 ka 28 izany ilay mbola ataontsika hoe forme aktiva na hoe entraitement moa ny fitentsika azy. Ary ny tranga vaovao moa izany izay efa nometsika tokoa ny Atsipiriany dia 700 ka 500 izany ny fitambaran'ireo olona izay efa nahitana ny tsimokaretina coronavirus teto Madagasikara hatramin'ny omaly 15 Jolay 2020. Fa natsangana no mpikandroany ny CCO eto Analamanga manoloana ny fetrehana ny fianaka ny aretina coronavirus eto Analamanga raha nitatitry ny governoran'ny faritra tsy maintsy entitra ny polisy eto Analamanga amin'ny fampiarana ny sazy eny any elakelantrano ary anenjana ny lalàna amin'ireo fiaraminihy mbola miditra sy mivoaka ny faritra Analamanga ny zandary. Firana kosa ny fisian'ny tsena eto amin'ny faritra ho ny kommune Antananarivo renivohitra. Ny sosialim-bahoaka kosa no tsy maintsy atao laharam-pamehana na manoloana ny fiibohana eto amin'ny faritra Analamanga hoy ny depute eto Antananarivo Sorabarajaona Ivrasata. Tsy takina fina ny fiakaranisan'ny mitondra ny tsimokaretina coronavirus eto Analamanga amin'izao ary tsy maintsy hoenjana manaraka izany ihany koa ny fepetra ho ampiarina hoy ny governorana Analamanga. Tsy maintsy isy ihany koa ny fanampiana ho an'ny olona marefo ara-pivelomana manoloana ny fiibohana ary ovaina ny fitsinjarana azy hialana amin'ny fitangoronan'ny olona. Ity zany tonga dia raha zavatra opérationnel, zavatra izay mitranga zany dia tonga dia action atao hoe misy zavatra tokony atao, misy zavatra mitranga dia eo anao dia mandray fanapa-kevitra izay ato amin'ny CCO regional tonga dia mamahany izay olana misy amin'ity fiadiana amin'ity valanaretiny ity. Dia raha ny fomba fizarana azy tsy ataontsika olona mitangorona intsony fa
atao isatrano mihitsy amin'ny eo amin'ny fokotany miainga zany dia misy andreny koa moa zany communauté reny ampiasaina izy zany hoe ampiasaina mihitsy zany rafitra tany amin'ny fokotany rehetrarehetra tany atreto amin'ny régional ary hitantsika angamba fa naomby le session régional tany tsinanana petraka na metsina efa maninona milina miaramilana lefa ty fa maninona zao nay nefa hitantsika fa naomby le izy tsika moa mbola le zatra an'le hoe famoretana foana fa tsy ady tsy matsapa tena dia sorana amin'ny mpitandro filaminana dia mifanampy ao anatin'le fanatanterana zany na ny fizarana ary dia isa misy karne mihitsy dia isa tokantrano hiditra ny elakelantrano ny polisy anasazy ireo olona mbola mini mivoaka aorinny amin'ny 2023 eto analamanga ary isava ny fiara ihany koa tsy amelany tsony zany a ny olona hivoaka eny amin'ny arabe na ny anatin'ny fokontany aza zany izany hoe ampatriran'izao tsika miteny izao zany a efa manomboka zay fanalana ny mpivarotra sy ny fanodinan'ny mpivarotra sy fampidinan'ny olona mandeha mody any amin'ny toerana misy azy sy mandrenitrenitra zay satria misy renfort moa zany any a misy ny miaramila miaramiasa amin'ny polisy a misy gendarme miaramiasa amin'ny polisy a amin'ny fanakatorana tanteraka ny tanànana Antananarivo enjana ny zandary amin'ireo fiara mbola mini mivoaka tsy miditra amin'ireo lalam-pirenena efatra eto amin'ny faritra analamanga araka ny fanapaha-kevitry ny CCO analamanga arina tokoa fa misy olona tratra ao anatin'ireny tena hita zany hoe miaraka anatin'izy ary moa fa voafetra le olona tokony hiaraka anatin'la entana ny entana aloha zany dia mahazo mandeha iny araka ny fepetra ndraisina dia mahazo mandeha ny entana afa-tsy amin'ny ora anatin'ny couvre-feu izy ny tsy mahazo mandeha na ny eto Antananarivo mbola misy place horaire koa napetraky ny commune fa nyireny mivezivezy ato anatin'ny Antananarivo reny camion lehibe ireny satria ny camion lehibe voafetra ihany no razo ny idirany ato fa ireny zany tena efa entitra sy stricte sady sévère no mifepetra efa ndraisina hatramin'izay dia mbola mafisiny io tena mbola mafisiny io a ary misy mihitsy ara fangalanareo trait de permis fahazoana lalana mamily fiarakodia dia misy mihitsy ny arrestation satria anatin'ny loi 91-01 article 19 dia tena mipreskrire mihitsy izy arrestation an'olona mini a manitsakitsaka nyireny fepetra ndraisy anatin'ny situation d'exception ireny hoentitra amin'ny fiambenana an-tsena sy ny fandravana an-tsena ihany koa ny kommune Antananarivo renivohitra hialana amin'ny fanangonana olona ny eto anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra dia tsy maintsy nandray fanapaha-kevitra nampiato a ireo tsena lehibe isan-kerinandro mba ampilamina ary nanamafy fa ireo tena essentiel ihany a arak'izany ny produit de première nécessité a sy ireo tena ilain'ny mponina andavanandro a ny sakafo ihany a no afaka amidy amin'izao fotoana izao mazava ho azy zany a fa tsy ao anatin'izany a ireo fivarotana any masaka na restaurant zany a na mety gargote na varomitsangana sy ny sisa sy ny sisa mila mafisina kosa ny fanampiana sy ny sosialym-bahoaka ahafahana manaraka ny fihiboana hatramin'ny farany hoy kosa ny solombavam-bahoaka ny tana 5 hoe zavatra ko ny tsy maintsy ao atao dia voalohany indrindra ny fandraisan'ny mpitandro filaminana andraikitra miteny tsy manasa azy akoky fa mananatra sy mampiatra le lalàna le fanatanterana ny fihepetra dia ny faharoa ny sosialym-bahoaka satria na inona na inona ho ataontsika aho a so dia sanatra izy zay mahatonga n'ilay sasa manao vazivazy ratsy hoe tsy matin'ny korona fa matin'ny tsy finanakanana sy ny tsy fanaovana asa tsy fidiram-bola raha voavoafe fotsiny zany ngeo a dia mino izay a fa voafe io izany hoe atsaina atsaka ny sandavany antsipriheny mihitsy le fihepetra rehetra ny CCO analamanga avokoa araka izany no mandray ny fepetra rehetra mikasika ny fepetra ho fiarovana ny fiparitany tsimoka retiny coronavirus edo analamanga manomboka izao mangataka amin'ny amoana ireo taxi be na hiditra toeram-panagiazana na fouriera ny vondronan'ny mpitatitra eto andrenivohitra sy andrenivohitra ary ny fikambanany mpitatitra ao anatin'ny FMA lafo loatra ary tsy manana ny entimanana ny fanahy ireo sasitakina amin'ny famoana ireo fiara taxi be ireo ny tompon'ny fiara antony anaovan'ny fikambanany mpitatitra antso amin'ny amoana azy ireo ho mamaimpona vao mainka sahirana ny mpitatitra amin'izao fotoana tsy asany izao ho ny fikambanana saingy manaiky sy manaja ny fandaminan'ny fanjakana izy ireo antrarallarosoa firandray mananjara
Efa maherin'ny fitopolo isa ireo taxi be nogazana eny amin'ny fobe fanagazana fiara na fourrière eny anosipatrana amin'izao raha nitatitry ny fikambana amin'ny mpitatitra ao anatin'ny UCTU, UCTS ary ny FMA androany. Lafo loatra ny sazy aloha amin'ny famoahana ireo fiara ireo, antony tsy hahafahan'ny mpitatitra makany fiarany hoy izy ireo. Fa le fourrière dijoro izay andoavana 360 000 aminareo dia tena mafy. Raha mba mety re a mba asio fanalefahana fa izay ny tena antony hitenenana. Manaraka mitodika amin'ny commune urbaine Antananarivo ianareo conseil municipaux a fa zavatra nitapahanareo tao anatin'ny session anareo ilay izy a efa nangatahanay hatramin'ny janvier ny tsy ampiarana azy a fa tsy zaka dia io ilay izy fa somary mitsingevana indray dia aterina eto izany ny fangatahanay a mba ho jerevanareo aingana dia aingana ny tsy ampiarana azy a sy ny anovana azy a na izay tokony fandiniantsika. No amafisin'ireto fikambanany mpitatitra ireto fa tsy avy amin'ny UCTU sy ny UCTS ary ny FMA ireo filazana niparitaka tamin'ny tambazotra serasera sy tamin'ny taxi be amin'ny tokony sy ny fitokonany mpitatitra androany. Tsy avatỳ amin'ny plateforma UCTU na UCTS na ny FMA ny organisation anao grevy atreto fa raha ohatra ka mpitatitra iaran'ilay famonjana ry nosopatrana izy a no nanao an'iny dia antsoina eto ianareo mpitatitra fa tsy eny an-dalambe eny ny fanaovana ny raharaham-pitaterana fa mila mampiasa ny kooperativa sy ny union isika manao fandinihan-javatra vao manao zavatra raha ohatra. Nanamafy ireto fikambanany mpitatitra ireto fa manaiky ary manaja ny fanapaha-kevitry ny fanjakana amin'ny fampiatoana ny fiasan'ny taxi be na dia sahirana azy. Anitra tamin'ny fanakatonanareo mpivarotra mbola nisokatra taorin'ny tamin'ny roambin'ny folo ora atoandro androany ny fikambanan'ny delegen'ny mpivarotra sy ny lehiben'ny tsena ary ny mpiambina ny tsena nanosy be mbola maro tamin'ireo mpivarotra ao an-toerana no tsy nanaja ny fetra fisokafana tamin'ny roambin'ny folo ora atoandro iamafy ary hitatra eny amin'ireo mpivarotra manodidina ny tsena nanosy be sy ny elakelan-trano ny hetsika fanakatonana manomboka rampitso hiditra amin'ny fanasaziana ihany koa ny kommuna ho an'ireo tsy mananja ny ora voatondro. Anitra Lalarisoa, fetra andre mananjara. Mbola maro tao amin'ireo mpivarotra tao anatin'ny tsena nanosy be no tsy nanaja amin'ny fikatonana amin'ny roambin'ny folo ora atoandro androany. Mbola nisy ihany koa ireo mpivarotra entana hafa ankoatra ny sakafo nanokatra tsenina raha nitatitry ny tompony andraikitra avy eo anivon'ny kamina Antananarivo renivohitra. Niditra an-tsehatra tamin'ny fanakatonina ireo tsena noho izany ny fikambanana maro ao anatin'ity tsena ity toy ny fikambanany mpivarotra sy ny delegen-tsena ary ny mpiambina an-tsena. Tamin'ityan'ity moa izany a dia mbola nisy ireo mpivarotra izay tsy tafiditra tao anatin'ilay hoe tokony hisokatra anisan' izany a ny PPN ny tokony hisokatra, ny voamaina, ny anina izay sy ny legioma izay sy ny voankazo izay tokony ilain'ny olona ao anatin'ny andavanandro zany a nefa mbola nisy moa izany mivarodamba, nisy ihany koa ireo ataoko hoe mpivarotra ny kankeleria izay mbola mivoha voatery ny dina moa izany izy ireo. Dia zao indray moa izany hitantsika fa fampaika izao ny amin'ny roambin'ny folo dia manao fanentanana izahay ary miezaka mihitsy manentana ny olona manakatona an'ilay fivarotana izany mikatona amin'izay ntsika fefa amin'ny roambin'ny folo izao dia hitantsika angambafa dia miezaka manakatona ny tsena moa izany a mivarotra tamin'ny tsena nanosy be manokana. Hitatra ny hetsika ary amafy raha mpitso ireo fikambanana ao anatin'ny tsena. Isy ihany koa ny fanasaziana ireo mbola minitsy manaja ny fetra amin'ny roambin'ny folo ora atoandro. Sazy aloha voalohany indrindra dia izay ataony ivon'ny kommune Antananarivo renivohitra izay tarita amin'ny selemaire dia miainga amin'ny fanakatonana ny tsena avy hatrany a reo mbo tsy manaja ny fepetra izay homen'ny kommune Antananarivo renivohitra izany mpivarotra rehetrarehetra izay mampiasa ny tsenany. Misy ny fisokafana fa misy ny fampiresahana eo amin'ny tompony andraikitra sy ny eo anivon'ny kommune nao moa misy ny talehan-tsena sy ny karazana dia manatona an'ireny a dia eo miankina amin'ny sazy izay tenenin'ny kommune Antananarivo eo a no afaka mpisokafana an-tsena indray na mbola anodina an-tsenany. Hiditra hatrany amin'ny elakelan-trano any amin'ny fokontany anara-maso ny fanajana fepetra ihany koa ireo tompony andraikitra avy amin'ny kaomina ny tsena ary ny fikambanana samihafa ireo. Ny lafiny fitsarana kosa indray ary no andeha anoizantsika ny fampahalalam-baovao
miverina ho fiandrasan-draharaha ihany tsisa no mandeha eny amin'ny fitsarana manerana ireo faritra dimy hahitana olona maro voan'ny coronavirus raha ny noti navoaka ny ministeran'ny fitsarana. Ny fampanaovana kosa no mamaritra ireo raharaha maiky tokony andeha ao aminy, na izany aza misokany ny fandraisana fangatahana fahafahana vonjo maika. Mitatitra izay vaovao izay antitra Lalalarisoa eo amin'ny sarin'ny fetra andre mananjara. Raha toka efa niverina tamin'ny laon ny fampandehanan-draharaha teny amin'ny fitsarana nanerana ny nosy teo aloha, miverina ho fiandrasan-draharaha ihany izany ho an'ireo faritra dimy mbolanjakan'ny coronavirus, taorian' ny fanapaha-kevitry ny fanjakana. Miato avokoa ireo raharaham-pitsarana, misokatra kosa ny fampanoavana saingy ireo raharaha maika ihany no raisiny. Raisiny makasika ny faritra zany a, eto Analamanga, ny Vakinakaratra, ny Alaotra Mangora, ny Antsinanana ary ny Analanjorofo. Misy fepetra manokana satria tsy maintsy manaraka amin'ny antsakany sy andavana ndray fiiboana zany tsika, dia raha makasika an'io zany dia ny fiandrasan-draharaha zany no ataona, le atsotsika hoe service minimum. Dia mijanona daholo aloha zany a ny audience zany, na ny audience admadio, na ny audience zany a adeloka tsotra. Fa ny ankoatran'izay kosa zany dia ny fampanoavana mifandray amin'ny ireo polisy sy zandary miara-miasa aminy, dia anjaran'ny fampanoavana zany no mandinika hoe inona ny raharaha tokony miakatra ary inona ny raharaha tokony taratasy alefa fotsiny zany. Ny resaka fangatahana fahafahana vonjy maika zany moa dia satria izy ho fototra iny a dia afaka manao foana ny olona ho fampiarana moa zany ny paika adeloka tsotra zany. Tsy maintsy ajaina ihany koa ny fiiboana sy ny fanokana toerana ireo voafonja vaovao eny anatin'ny fonja. Fa maro amin'ireo voafonja nahazo famitsora keloka ihany koa nefa tafavoaka amin'izao hoy hatrany ministeran'ny fitsarana. Taorianan'ny fipetran-draisin'ny andriamatoa filohan'ny repoblika tamin'ny fanaovana ilay antsointsika hoe grasy presidentielle, dia betsaka zany ny olona voafonja izay nisitraka an'izy iny ary efa tafavoaka ny fonja daholo moa zany ary zareo amin'izao fotoana izao. Iny moa zany dia isoarana satria nampiena, tena hita mihitsy zany nampiena ny isan'ireo voafonja ao anatin'ny fonja izy iny a, ary teo amin'ny ataontsika hoe 8 na 9 isan-jato zany no isan'ny olona nisitraka an'izay, ary tena hoe nafana zany nanatsara kokoa ny fitantanana an'ireo voafonja amin'ny fonja rehetra manerana ny Madagasikara. Misokatra kosa ny fitsarana saingy entitra ny fampanajana ny fepetra fiarovana any amin'ireo ahitana trangana coronavirus vitsy. Misokatra torak'izany ny sampandraran'ny fitsarana rehetra ho an'ny faritra tsy misy ny trangana coronavirus. Tonga androany ihany koa ny fitaovana fanampiana ny mpitsabo malagasy hatrehana ny aretina COVID-19 avy any Chine. Ahitana aspirateur, akanjo fiaro an'ny mpitsabo, gel désinfectant ireo fitaovana ireo, ary milantsatra any amin'ny 350 taonina ireo fitaovana ireo. Ilaina ny fanampiana ara-pitaovana ny mpitsabo amin'ireo fetrehan'izy ireo ny aretina COVID-19. Ao iny ministry ny fahasalamana nandritra ny fandraisana ireo fitaovana teny Ivato. Zorabarjon Ivrasata. Fitaovana iray tena ilaina ho an'ny marary ny COVID-19 any amin'ny toeram-pitsaboana ny aspirateur, indrindra fa rehefa mitranga ny fahasemborana eo amin'ny marary, hoy ny ministra ny fahasalamana. Isan'ireo fitaovana tonga androany noho ny fiaramiasa amin'ny Chine ny aspirateur, ny akanjo fiaro an'ny mpitsabo, ny gel désinfectant ampiasaina amin'ireo toeram-pitsaboana. Organisation mondiale de l'économie publique misy solotenandreo nandalo teto amintsika de hita fa hoe misy fanampiana tokony atao amintsika eto, de manoloana an'izao valanaretina hitantsika zao dia tsy haindreo tsy aminao mitoranana amin'ny vahoaka malagasy fa nanolotra an'io zavatra io ho an'ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina sy ny vahoaka malagasy. Ka ao anatin'io zavatra io ao no entiny io misy eo amin'ny 14 taona 4 efatra ambin'ny folo taona, zany hoe 14 taona zany io valeur globale n'io poin'io zavatra io. Be de be zavatra hitantsika ao, ao misy respirateur izay tadiavina amin'izao fotoana izao misy 4 amby roapolo, misy koa ao ny thermomètre manaly, ao koa misy équipement de protection individuelle mba hiarovana reto mpiasan'ny fahasalamana reto, ao koa tsy adino amin'izany misy ny désinfectant hypochlorite mba andiovana ny rehetrarehetra zay angamba ny zavatra ao.
ka tsy hainay atao ministeran'ny fahasalamam-bahoaka tsy hisaotra amin'izao hetsika belom-bolo amin'ny famonjena ary eo amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy sy ny aminaran'ny filoham-pirenena andrizajaona dia hoe misaotra mankasitraka amin'ny hetsika ohatran'izao. Tonga nandray ireo fitiovana teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato Androany, ny ministry ny fahasalamana, ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy ary ny sekretera jeneraly ny fiadidiana ny repoblika. Farendrika teo ebakiky ny baka lehibe iray nanomboka ny alakamisy lasa teo tapaka tanteraka ny famezivezena teo amin'io baka lehibe iray io. Anisan'ny tafahitsika teo amin'ity toerana ity ireo mpanao raidy miaradisy amin'ny filoha-tale jeneraly ny TV Plus Madagascar Nicolas Rabemananjara, ny orinasa Sozem no nanamboatra ny barika sy ny hazo nandritra ny telo andro nafana nampita teo amin'n'ity toerana ity. Aroharin'ny fanazavana. Toy izao no nanjoty baka lehibe iray teto ebakiky 5-10 kilometatra tsiditra ny Fort Dauphin ity. Nisy ny kamion lehibe iray niletika teto amin'ity toerana ity. Tsy afaka niampita teto noho izany na ireo avy any Fort Dauphin na ireo hiazo any Fort Dauphin. Tafahitsika teto amin'ity lalàna ity noho izany ny rehetra. Anisan'izany ireo mpanao raidy miaradia amin'ny filoha-tale jeneraly ny TV Plus Madagasikara Nicolas Rabemananjara. Mponina tena toerana no nandraisy nanampy azy ireo nandritry ny telo andro nijanonana teto. Ny orinasa Sozem nanamboatra ny barika sy ny hazo nandritry ny telo andro nafana nampita teto amin'ity toerana ity. Alefa! Alefa! Horantsika kosa ry izao ny resabe. Ao amin'ny pejin'ny governora n'Analamanga, fepetra mihatra mandritra ny fibona ato an'Analamanga. Taorian'ny filakevitry ny ministra nandritra ny roa andro ny sesy dia nitatitra ireo fepetra hiatra ato an'Analamanga mandritra ny 5-10 andro fibona ity, izay adina amin'ny fianaky ny COVID-19 ny ministra dimy ka toy izao izany. Ministry ny fahasalamana, ny olona marary voatily pozitif amin'ny COVID-19 dia raha maso sy mihiboka ny an-trano. Ny marary misy soritra retina nefa tsy dia marary loatra dia manantona toeram-pitsaboana toy ny CHU na CHD na CSB2. Ny marary vomafy mila respiratera dia tsy maintsy mandeha amin'ny hôpitaly lehibe sahala amin'ny HCRA bevelatanana sy ny sisa. Ny centre ny andotam-pienaka dia mandray an-tanana ny marary rehetra na misy soritra retina na tsia, manao fanandramana ara-pitsaboana na essai klinika ihany koa. Atsangana ny komite de gestion eny anivon'ny hôpitaly rehetra mandray an-tanana ny marary. Komite mikirakira ny ekipement rehetra ilain'ny mpitsabo amin'ny fitsaboana ireo marary. Andray an-damnité ireo mpitsabo izay mikirakira amin'ny marary. Anangana base de données misy ny mombamomba ny marary rehetra ahafahana manara-maso ireo marary indrindra ireo izay tsy eny anivon'ny hôpitaly. Tsy mitovy ny filaharana izay andrasan'ny olona vao anao fitiliana eny anivon'ireo toeram-piasalamana sy ireo izay miandro ny vali ny fitiliana. Ny CSP2 dia natao fitiliana mba anakaiky bebe kokoa ny vahoaka. Andray marary misy soritra retina ihany koa izy ireo ary isy ireo no andefa no olona any amin'ny hôpitaly raha ilaina izany. Isy ny gestion de stock ny fitaovana rehetra ilaina amin'ny fitsaboana ahafahana mandrindra ny fitiliana ny fitsaboana. Ho centre andraisana marary ihany koa ny knapy sy ny vontovorona. Isy ny fampitaovana ireo dokotera mpitsabo. Anao recrutement réanimateur sy miantso ny biologiste iaraiasa. Isitraka maimaim-poana ny CVO ny premier 5e arrondissement. Isy fizarana cache-bouche sy gel hydroalcoolique sy désinfectant. Ho an'ny ministry ny fitaterana, tsy azo idirana sy voana amin'ny faritra Analamanga. Tsy miasa avokoa ny taxi be. Ny taxi dia miasa hatramin'ny 2 ora raha mitatitra olona andeha hiantsena na hiasa. Na avy miasa saingy afaka miasa kosa aoriany amin'ny 2 ora raha mitondra marary na olona na mividy fanafody maika. Ny fiaratsotra dia afaka mivezivezy miasa na miantsena, saingy isy ny fisavana entitra ka amin'ny 2 ora atoandro dia tsy mahazo mihoatra ny olona 4 ny ao anatiny. Ny fiara vaventy dia manomboka amin'ny 2 ora vao afaka mivezivezy ary tsy mihoatra ny 2 ny olona ao anatiny. Ny fourgon tsy mihoatra ny 3 ny ao anatiny. Ny fiara vaventy afaka mandeha izay mitondra entana. Olona roa ihany no ao anatiny amin'ny axe RN2, olona telo kosa ato anatiny faritra Analamanga. Moto sy bisikileta olona iray ihany. Tsy manankiry avokoa ny fahazahoan-dalana teo aloha afa-tsy ny service essentiel.
Evacuation sanitaire dia azo atao fa mitondra certificat médical ary olona efatra no azon'ny fiara entina. Fitaterana anapakabaka tsy mitondra olona fa tsy ny evacuation sanitaire, cargo, rapatriement. Tsy maintsy tonga amin'ny folora maraina. Ny fitaterana an-dramasina dia tsy mahazo mitondra olona. Tsy afaka mivoaka ny faritra na Alamanga intsony ny razana hialana amin'ny fiparitahan'ny aretina. Sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarmarie, hoentitra ny fanaraha-maso eny amin'ny lalam-pirenena sy ireo toerana mametrahana ny fivoahana ny faritra hialana amin'ny fivoahana antsokosoko na fidirana antsokosoko ny faritra an'Alamanga. Saziana mafy ireo izay tsy manao masika. Efa repertorie ireo olona efa voasazy manao travail d'intérêt général ka raha mbola mamerina dia midy anatin'ny cellule na atao garde à vue. Miisa telo alina mahery ny olona efa voasazy tsy nanao masika tao anatin'ny base de données. Ireo mpitandro filaminana tratra mbola mampiditra na mamoaka fiara na moto na olona tsokosoko ao anatin'ny faritra an'Alamanga hoenjehan'ny lalàna ho manao kolokolo ka faizana sy hosaziana mafy. Ho an'ny ministeran'ny indostria na ny mika, midy avokoa ny mpivarotra sy tsy mpivarotra ny entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro toy ny mpivarotra fanaka, mpikirakira sy ny mpikarakara endrika amam-bika, salle de sport sy ny sisa. Misokatra avokoa ny grande surface ny mpamogady sy ny entana ilaina andavanandro hatramin'ny 20 ratoandro. Mety amin'ny 20 ny mpivarotra rehetra ary voasazy izay tsy manaraka izany. Raha maso ny vidin'ny entana ary hosaziana ireo izay mampiakatra ny vidin'ny entana. Ampy avokoa ny entana ilaina andavanandro. Ireo orinasa tia hifampiraraha amin'ny fanjakana amin'ny famatsiana CVO sy ireo mpiasa amin'ny orinasa dia afaka manantona ny mika. Atao ny désinfection FAOB ho an'ny ivon'ny orinasa rehetra. Ampiarina ny télétravail araka izay azo atao. Miasa ny sampandraharaha sy tranombarotra manao commerce sy service essentiel toy ny banky, jirama, pharmacie, mpamongady, mpanjajara PPN, 5 service minimum ary midy amin'ny 20 ratoandro. Ny sehatrasa entina hiatrehana COVID-19 mpanamboatra cache-bouche, gel hydroalcoolique sy désinfectant, huile essentiel ANCO de miasa. Ny trano fisakafoana, karaoke, fionana ara-panatanjahantena dia foanana sy tsy azo atao avokoa. Miasa ny asam-panjakana, service minimum ary sy ny désinfection sy fanadiovana ny biraom-panjakana. Hisokatra amin'ny 20 ratoandro ny tsena pokotany ary sy ny fanadiovana ny tsena isaky ny vita ny tsena. Foana ny tsena isan-kerinandro. Ministre ny serasera sady mpitondra teny ny gouvernementa. Ny premier sy cinquième arrondissement tena vomafy na zone rouge amin'ny COVID-19 ary ho zaraina CVO amin'ny forme familiale ny anivin'izy ireo. Hosaziana mafy ireo izay tsy manao masika. Afaka misafidy amin'ireo protocole roa ny hydrochloroquine, ny vitamine C antibiotique magnésium na CVO vitamine C magnésium. Amin'ny olona zato ny tsaboana, 500 hatramin'ny 500 ny tany fahasitrana amin'ny fampiasana CVO. Reny ny mpitondra fanjakana ny fitaraina ny olona mahakasika amin'ny fandraisana tanana ny marary. Iverina amin'ny vatsitsinjo. Misy olona ao anatin'ny forme grave ny sotron'ny CVO ary efa sitrana soamantsara. Ny olona miakatra tosidra misy diabeta manana aretin'ny votso mahazo, tsy misotron'ny CVO, antony iray mampisy ny olona namaty. Eo ihany koa ireo olona marary efa tara loatra vao mamonjy sy ny toeran'ny fitsaboana. Fa tsy totosa indray androany ny fionana tamin'ny mpanao gazety nokasain'ny solombavim-bahoaka noho ny resaka famelahana zandary ho an'ny solombavim-bahoaka iray ho Malerive. Nahazo toromarika tamin'ny alalan'ny afatra fohy tamin'ny finday mantsy ny depute avy amin'ny RD fa tsy mahazo manatrika ilay fionana amin'ny mpanao gazety araka ny loharanom-baovao. Nametraka fialantsiny tamin'ny mpanao gazety araka izany ny kestiora voalohany ny amin'ny anteny mirapirenena noho ny tsy fisiny amin'ny fionana. Raha ny fantatra dia noho ny tsy fampian'ny taratasan'ny fiaran'ilay depute na tonga ny famaliana ka ny afara tamin'ny fikasihan-tanana. Nizahana nalamina manaraka tamin'ny signy raharaha ary milamina amin'izao ho hatramin'ny loharanom-baovao avy eo tsy mazaza. Betsaka ireo nanantona toeram-pitsaboana raha nita teto andrenivohitra androany. Ny andro mangatsiaka no mahatonga ny aretina amin'izao hoy ny mpitsabo. Entitra ireo mpitsabo amin'ny fampanajana ny fepetra fisorohana ny aretina. Dia ho arantsika ary. Nitantahatra ireo nanantona ny toeram-pitsaboana raha nita teto andrenivohitra androany nandritry ny tapany maraina. Voan'ny gripa maro tamin'izy ireo ny mpitsabo. Ny andro mangatsiaka no nahatonga izany ho hatrany ny mpitsabo. Entitra ireo mpitsabo amin'ny fampanajana ny fepetra fisorohana ny aretina.
ny fepetra resy mpitsapo moa zany amin'ny ankapobeny ankoatra ny hoe fanarahana ny fepetra ankapobeny apetraky fanjakana de fepetra ho an'ny daolobe koa zany le izy de ny manao masika foana na kasobosy na arivava tena petaka foana zany iny indrindra moa zany raha hoe tsy maintsy mivoaka ny trano a de zay no tsy maintsy atao a raha mpitsehivina foana hoe mijanona ao an-trano aloha zany ny fiarovana tsara indrindra amin'ny fiparitany retina de ny ankoatran'izay a ny fanajana ny elanelana ray metatra amin'ny olakatra rehetra de ny fahatelo a tsy fikitihana mihitsy ndreo iotava io satria eo ny fidirany eo amin'ny lavakorona sy mivava io zany ny fidirany de ireo narovana zany ilay ndrehetra ihany koa ny fanarahana ireo fipetra ara-pahasalamana rehetra amin'izao fotoana fipariahany valinaritana covid-19 zao hoy mpitsabo ndray tsy mbola misy jiro eny amin'ny kommuna tsadita na de 20 kilometatra mialandrenivohitra fotsiny aza anisy arak' zany ny fametrahana jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro anisabotsy lasa teo ny rovana tsadita sy ny arabe no nametrahana ireo jiro ireo ho avy afaka herinandro vitsy ny herinaratra avy amin'ny jirama ho ny tale jeneraly ny angovo abraham razafy ary fidirakotomanalina 10 kilometatra mialana mpitatafika ny misy anatsahadita maizy napotitra ny mazava nefa ny tanàna tsy mbola nisy jiro tao anatiny ny fotoana efa ela nisy araka izany tetikasany kômina tsahadita amin'ny fanazavana ny tanàna amin'ny fametrahana ny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro anisan'ny asiana hazavana amin'izany ny rovana tsahadita ity atsahadita ity dia anisan'ny tafiditra anatin'ny vohitra masina 20 zay tantara zay tena toerana manatantara tokoa eto analamanga ka dia tsy natao ambanyjavatra zany a fa tongeto a miaraka avao amin'ny miaraka amin'ny tale jeneraly moa zay tongeto a hametraka hazavana eto amin'ity rova ity ihany koa satria fantatsika tsara ihany koa fa ny aizina dia tsy aresiny hazavana ilaina ny mazava zany a ao anatin'izao a fotoana ihanantsika izao a zay iarahana amin'ny fitondram-panjakana dia ety isaorako manokana ireo ray aman-dreny be ny andriana mpanjaka teto amin'ity toerana ity dia isaona izy ireo fa nanaiky ihany koa fiaraha-miasa amin'ny fametrahana zany azavana izany a eto amin'ny rovana tsadita zay atao anatin'ny kommuna androibe nahazo ny fankatoavany andriana avy eny amin'ny rovana tsadita ny fametrahana ireo jiro ireo hoy zahay eto izay zanak'andriana zay eto amin'ity vohitra rovana tsadita ity zay mbola taranaka velona na velan'ireo nanjaka dia tsotra ny teninay hoe mankasitraka mankatelona ny zavatra izay ho atao eto anio a ao andriamanitra andriananary itsodrano a ary hoy koa izahay hoe tsara tsodrano ianareo tsara vavaka amin'ny zavatra rehetra zay mbola ho ataonareo a ho avy afaka herinandro vitsy ihany koa ny herinaratra hoy ny tale jeneraly ny angovo symbolika hoy ato eo satria le tena azavana ny solo njirama itoetra eto aminareo eto efa eo mpikarakarana ny antota taratasy ahafahan'ny mpandraraha manao an'izay zavatra zay izahay amin'izao fotoana zao ary inona fa manomboka afaka herinandro vitsivitsy ary tsy vitan'izay ihany fa hojerevana ihany koa ny rana ny farany herinandro teo no napetraka ireo jiro manazava ny tanàna ireo tsy dia misy vokatra loatra eo amin'ny fiarikarena eto madagasikara ny fitrandrahana ny vatosoa sy ny vatosarobidy eto madagasikara noho izy ireo aondrana avy etrany tsy misy fandinana rehefa tonga ny ivelana nefa ireo vato malagasy ireo dia lafilavitra noho ny vidy ividianana azy eto madagasikara anotokanana n'izy malaza teo arak'izany ny fitoerana fikaroana ny fampianarana ny fandinana ny vatosoa sy ny vatosarobidy eny amin'ny oniversité n'Antananarivo mitatitra ny vaovao abraham razafy betsaka ireo vato sarobidy sy vato soa avy eto madagasikara no amidy any ivelany toy ny agata ametista sy ny labradorita amin'ny vidiny lafilavitra noho ny fidianana azy eto madagasikara nefa no varotana azy ireo any ivelany ilaina hoy ny ministry ny arena ankibon'ny tany ny fandinana ireo vato ireo eto madagasikara mba hampisy tombony ary ampidibola bebe kokoa ho an'ny madagasikara hiditra ho anatin'ny vinananandriamatoa filoham-pireneny andriamatoa andry ny rina rajoela ao anatin'ny politika kapobeny fanjakana ao anatin'ny fandaranasan'ny gouvernementa ihany koa izay tarihan'ny prime ministre andriamatontsay kristian ary ao anatin'ny politikan'ny ministera dia ny hoe sarobidintsika fa omena
fanampony na tsy ny valeur ajoutée mba hampiakabidy azy sy hanome ny lanjany amin'ny tena izy. Ary izao laboratoire izao dia voalohany eto Madagasikara no misy an'izao aty amin'ny anjerimanontolo. Tafiditra ao anatin'ny tanjon'ny Université an'Antananarivo ny fampitaovana sy ny fanofanana ny Malagasy napetraka araka izany laboratoire de gemologie et de lapiderurie na ny fitoeram-pikaroana sy fampifanana momba ireo fanatsarana sy fandinana ireo vatosoa sy vato sarobidy. Amin'ny lafiny rehetra ny Université an'Antananarivo, eo no fampianarana zany hoe ny mpianatra no mivoaka, eo ny fikaroana dia ny article sy publication no mivoaka. Fa nakasitrahana indrindra ohatran'ny amin'ny toerana fikaroana itony dia lasa mamokatra ho an'ny firenena indrindraindrindra izany ny Université an'Antananarivo. Ary isan'ny mampisongadina koa ny toerana ohatran'ity araka ny teniny taleha dia ny mpiara-monina dia maro no efa mankasitraka ny toeram-pikaroana ohatran' itony atao ny Université an'Antananarivo. Ny zoma lasa teo ny tokanana ity ivitoerana ity teny amin'ny Université an'Antananarivo. Zao kosa ary dia ndeha ho arantsika ny eo ara hoe jereone ito hoe sady vaovao be ty pobariaina no anarany. Pobariaina ilay gote tsara be amin'ny vidiny 500 ariary fotsiny. Vokarin'ny Nutrizaza miaraka amin'ny chocolaterie Robert. Pobariaina fa maninona rano tsara be sy ny jotory ravaka amin'ny vidy volamena Antananarivo ambany pharmacie Pergola, telefone 034 12 512 04. Prise. Oh, moteur. Santour. Action. Bon anniversaire zany tokony manao fetikely tsika. Alao asiana rivokely dia la bira mihitsy ny tonga dia sotroana fa tsika ve moandro any vao mba manambola anina ohatr'zao mba hoe zao mba izy reva italisy fa inona ry ty izy nge mba misy vola e anniversaire nydala dia nala bira ny ka mba manambola nareo zany kzazao aloha tena tsy manana zamy manambola zao ihanyfa tsy aloha to dia avanseko aty a sady taty tonga dia tsyanako alo raha ngamba ohatra hoe zomotorela na ohatra zany atao a sasantrainzy iny tonga dia laniny izany zay Siri pusi, one, hari leru nana mau, tu dia hari leru nana. Fara nam nyu no bola yu nuan no tiri fara ku tu dia hari wan yang kesuan yu, cheese mina nyu spaghetti fdin, reva tunggu musa nyam tunggu rasane. Fara yu de tu dia makai na fatu dia va kota leta in na wit cikya fati taul, fula mis nyu na matanjak. Ah, hari wan. Tarina mana menurunan? Saya pun ada menurunan. Lah, tak cukup ni cina tadi, tarat-tarat kira. Masih di cak-cak. Ia benar, iye. Wah, dah boleh. Reput cakap ni asal ni? Wah, cai vanya kat depan ni pintu ni tu nasi. Hai, gila si. Ini nak? Ah, sedia lu ti na. Cukup cakap ni, cukup lah ni. Cukup salah. Sabu sabu mana lu sabu cai yang lah. Tiada lagi tarat beri cede. Tanah bar dia, tanah blok. Plus sana ya, si sejelah ni biasa nak lade, ma prive lah ko. Ani biasa kan orang titi potan lagi anuane. Kaisa nak fatah nama yang sana ko, ma prive, tem prive se. Kau yang prive, faman plus plus ko. Nana yuda lalas balas amat, amok plus ko. Kaisa elu cuma nana. Nana tu ti ya, iftar sar poa, far ya, ni tu susah nanti petrol lah wajin.
Tu as une sonia? Toi, tu n'es pas là, il va te mettre. Il va te faire un sac, il va te faire un sac. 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 Il va te faire Asalnya dari mana nak telefon masih singgungku sa sofa ini nuan lari bafil, nari nawane. Ivan telefon apa tu ya luan yang apa nol ya fikir nari nan drive itu satu tenari. Ia yang tenye santiu. Kaki satu maruf lule fanya fanya nana nari nzang. Sama. Sebenarnya Inti sekmiltif tano cek farrek apa kacamalu? Tiada unam nina. Si Andrew anian ni Andrew. Afa kata tu ni mas cuk nanya pelatanan. Iza kile nana nanu ayiraj. Ila nen mem tindu ni food Andrew mirk. Coupe. Dans la boîte. Sotonao nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany Abraham Razafy no iaraka aminao anatin'ny fampalalam-baovao manomboka rampitso ny tena kokosa mamefotonanao ho amin'ny manaraka indray. Velona tompoko.